Vaony fandriampahalemana kosa tsy mbola voafehy tanteraka ny fandriampahalemana ny atsimo nosiny amin'izao fotoana izao. Porofon'izany ny zava-nitranga farany teo tamin'ny fanafihana ilay solombavam-bahoaka sy ilay mpandra rairay tao Amboasary atsimo tao. Fanazavana ary hoentin' Andriamatoa Mak Alphonse. Misy tranga zavatra mampalahelo tokoa ny tao aminay tao Amboasary, indrindraindrindra moa tany Tsivory, fa ny depitenay teo aloha vao teo le farany teo a dia nisy namona tamin'ny fomba mahatsiravina mihitsy, satria nitondra moto izy mihitsy nitondra moto a, dia misy mpandraharaha anankiray tao aoriana nijery ny karrièran' zareo a tany aman'itsy, niverina avy any ry zareo a teo amin'ny toerana atao hoe Akerika no nisy nanafika teo omena raboka zany, dia nisy nanafika 20 km miala ny Tsivory izy io, dia tonga dia nitifirina dia ny frein'ny famaky voafira teo amin'ny ny depute manokana zao voafirany teo amin'ny sofiny a dia tao an-tampondohany a, fa n'le mpandraharaha nisy tombodefina amin'ny côté akavanana sy akavia misy tombodefina anakiroa dia ny frainy teo amin'ny lohany. Ny an'ny depute moa tena sectionné moa ny tenena anazy a tapahany mihitsy ny lohany tamin'ny fomba mahatsiravina zany namonoana azy ireo, fa io zany hoe alahely ve io lonolono ve io sa ny zavatra hita zao a tsy nisy zavatra noravaina teo aminy hoe na ny heverina hoe mitondra vola ve izy, satria andeha ho any amin'ny karrièran' zareo misy miady koartsa zay, dia nofinoana tamin'ny fomba mahatsiravina, ary io tena misy shock be ho an'ny mponin'ny Tsivory, satria anisan'ny hoe akoatra ny mahompanjaka anazy dia anisan'ny dokotera izy mitsabo ny olona ao, ary tena hoe mahazo ny fony io. Ohatran'izay koa le mpandraharaha io a anisan'ny tovolahy heritreriny izy io amin'ny commune.